Ratoka misy misoniako any azatsiny mba hangalamo goma kely ange ka azafady fafao vono mianarako Eriako ilay azo iray faly antsika nasiko sary fo iray hoe fo iray santsika voasikotreo nianarantsika ro kara mandalo eo ianao vono nianarako zaho fitrefatapaka fa mety isika raha misaraka tsy zaho irery no nifidy fa ianao andramatsika ny namena ilay fity fa tsy niverina ka hakizay atao ahoana mo tsy anjaranga ny antsika sisa no tavela fa tsy hay vonoina nilasantsika nefa aokamba ho adinoina koana farako anao izao rehefa tsy hoanao vono nianarako satria efa roahinao hiala tato amboko lafity nomeko anao kanjosarotoko diamoka findray no niditrao mitondra aina vaovao vono nianarako na ao anaty diarinao na eny amanisany na eninolotrao na hany anaty fomarany na eny anaty kalokaloko sy hirakoasa ke izao vono nianarako Ya, faly ny ravatsika rehetra amin'izao harivarivan'ny azo magnifique zao
Manifika tokoa ilay izy ho an'ny fandombera sy ny miala sasatra sy ny makamakaina ary ny manifaky amin'ny fisotrosotroana sy ny filibalibana sy ny fiainana mahazatra ny zanak'olombelona rehetra. Tsisy fanomezan-tsiny zany satria samy reraka amin'ny asa vitany sy ny fitadiavana rehetra ka raha mba misy ahafahana mitsotra kely dia efa zay no zava-dehibe ary ilaina ihany koa ny makamakaina hoy ny fitenenana rehefa sendra ny asa-be ohatran'izao fa ny tena kosa dia tonga eto amin'ity fandarana ity ilaza ny vaovao sy ny vaovao mahaliana ny be sy ny maro sy ny anatranatra maro samihafa amin'ny fomba sy ny torotoro hevitra maro samihafa amin'ny fandehan-draharaha-pirenena tokony ho fantatry ny vahoaka na ny vahoaka madinika na ny vahoaka lehibe na ny vahoaka vaventy dia tokony hafantatra ny zavatra mitranga. Androany tsika dia hihaino an'indray lovomanontolo ary nihirahira somary fahiny ohatran'izany satria somary reradreraka daholo tsika mianakavy ary tsy hafenina fa mafimafy ny herinandro iny ka dia ndao ara miaraka amiko, miaraka aminareo miaraka aminao ozy Ray Lola izay zanaky Zéro Marandry amin'ny Railovy. Ndao ary Miaraka minao atrany asambarako Ninonina idona dia ahoana avoko Anilanao naiza ninonina anjo Vero toky tingakiviko Miaraka minao Lufaririako Ajana maritrany faniriko tsiolo Miaraka minao mandrakisa Fa eto an-tany efa fetra ny taonatsika izao Valopolo eo Ei mateza ho ianao Na izany na tsy izany ny lalatsika Tsy hoatreno fa mboly toy any ankoatrany Miaraka minao Lufaririako Ajana maritrany faniriko tsiolo Miaraka minao mandrakisa Rehefa maty eto isika iarakodory Tingireo zanatsika iaradiety Fantatrizy rediko Iasambara ny fity Iaradi ifankatilory Miaraka minao Lufaririako Ajana maritrany faniriko tsiolo Miaraka minao mandrakisa Miaraka
Nilatsahambaratra nandray ny karatasinao nilaza fa tsy tsara intsony iarahako aminao ny maso foana no mangatravana mivondirike romi ny molotro aza maina kilasina sy mangaia miverinao namaky farindromy toadaliny ao tsy mety ny nofaty mamaka sy saraka matao nivenjivenjy toy ny ravinenty ny tadiwiny ao romi tsy misy tanjona mba hifaharako ahai Romeo, Romeo, mangaina mety sao mantsatsa tsy mitakiky tsy ambanya anefa kahitana aleko vaky fotorovana sy tsy matsokaky toani latsahambaratra nandray karatasinao nikasa hila resaka matokana aminao le ao tsy zanahary anefianao ka hoe itomaniko indray romi sakaiky oaisa mirehatra ny fahoriako Romeo, Romeo, tiako indrindra mangaina mety sao matsatra sy mitakiky tsy ambanya anefa kahitana aleko vaky fotorovana sy tsy matsokaky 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 tena mafy zany frapy zany satria averiny intelo mihitsy le izy hoe aleko vaky fo torovana sy mantsikaiko izy arahaba tompoko mipaotsatroka amintsika menakavy ary solomaso moa tsy miova ntsony fa efa passepartout ty a arahaba alteriterina ny atokantrano any ho atsika rehetra ary tsy afenina fa taralava ny avanareo ary noho ny adidy maro samihafa zany tsy maintsy manolotra fandaharana eto sy manolotra zavatra ho anareo dia tsy maintsy zavatra hoe misy sikajiny sokajy zafadiko misy sokajiny ary tsy maintsy zavatra miezaka zavatra hoe anao ny tsara sy ny hoe mety
ary mba tsy andehany amin'ny zavatra mety tsy ilaitsika fa ny zavatra ilaina fantarina ary tsy maintsy tenenina ihany koa ny zavatra tenenina eto. Ny zavatra nalaza tao anatin'ny andro vitsivitsy dia ny remaniement ministériel na ny fanoloana minisitra, za moa tsy de tia an'le fiteny hoe vitsivitsy maromaro na maromaro vitsivitsy, fanoloana minisitra sasany tao anatin'ny gouvernement taony nafindra toerana taony vaovao. Iny anankiray iny fa tao ihany koa ny resaka CNAPS ary tao ihany koa ny resaka efa nisy passation sy ny karazany. Ka androany tsika mety ho tonga amin'le fitenenana hoe on va faire du coq à l'âne satria maromaro ihany le FDP ato, rehefa mandinika sady menu reto, moa zany mety tsy ho vita iny adiny 3 ary fa ataotsika arakaraky ny filinina eo, dia arahanareo arakarak'izay revy eo ilay izy, afaka mametraka fanontaniana foana moa nareo hatrany hatrany. Ny resakitsika voalohany dia hoe satria manko misy zavatra mitranga zany amin'izao fotoana izao tena, ary milaza miara-mahitsika ary io zavatra io tsy amin'izao fotoana izao ihany nisy an'io fa efa tany aloha tany, na tany amin'ny andron'ny Ratsiraka ara, paix à son âme, na tany amin'ny andron'ny ray aman-dreny Philibert Tsiranana ara, nisy io zavatra io. Ary tena manahirana ilay izy satria zavatra tena mampagaga ary tena tsy azoko mihitsy hoe maninona ny malagasy tsy tia malagasy. Zany hoe ny malagasy ihany zany no manavaka ny malagasy. Meko ohatra nareo zao fa vitsy aminareo no mahalala an'izany, fa ny lehibehibe, ny olon-dehibe zao dia mahalala an'izany hoe marina zany tenin'ny Zandry zany fa tsy diso. Mba fantatrareo moa fa io amin'io lapan'ny Mahazorivo io, raha vao olona mainty fihodirana no premier ministre ao dia ratsy fiafarana foana. Zany no ohatrany hoe zavatra mitranga ao anatin'io lapan'ny Mahazorivo io, ary raha olona mainty fihodirana zany miditra ao, io fihodirana io moa zany na hoe fitaviana ve sa inona tsy fantako satria ny tenako tsy de mino an'izay, fa misy karazan'olona tena mino an'izay. Za hoe hatramin'izany ve le fanavakavahana hoe satria ve le olona zany mainty fihodirana nefa gasy mitovy aminao dia tsy malagasy zany. Nefa vao miainga fotsiny makehitry ampitan-dranomasina eto mankeo Afrique du Sud, ohatra fotsiny tonga dia efa classé. Raha diso fotoana zany raha tamin'ny 30 taona lasa, efa misy bus tsy azonao tengenana, misy restaurant tsy azonao hidirana, misy zaridaina tsy azonao hipetrahana andeha seza. Misy zany tena misy mihitsy le fanavakavahana ao anatin'le zavatra mitranga. Ny andro raha tadidinareo tsara teny an'ity teny ity aho hoe Alexandre Mandela indroa no miteny an'izay hoe tsisy dossier azo avoaka eto amin'ity fandaharana ity raha tsy mafy sy matevina ny porofo. Tsy afaka manao approximation amin'itony fandaharana itony satria raha ohatra alohanao Facebook eritra fotsiny
mpanao politika hoe téméraire aventurier dia say ianao fa rehefa tonga ary am'le tranoko ary ianao le am'le hoe mérogis zay de any ianao vao makamaka saina fa moi je suis vraiment strict zany et sévère par rapport am'zay hoe scrupuleusement tsy maintsy misy profo tombona zay vao entina mivoaka ny mpitondro zavatra tony ny andra satria ny tena problemako zany de zao azo le dossier de matetika ny olona tezitra hoe tsy indray mandeha na indroa hoe iny dossier menainao iny ndra ka de profo fa inona indray ny zavatra tediavinao karaha raikitra ve zany ny ankety za aloha voalohany indrindra ho aho vao fatotra tsy afaka manome anareo tsy afaka manome ny mpanao ankety hoe inona ao anaty émission io fa ataovy message namazoky ataovy message fa ao Ah, anaty ok. émission ok de tezitra le olona satria le olona zany efa maka risque mihitsy manome an'le dossier de io zao hoe fiarovana anao aloha voalohany indrindra aloha fiarovana anareo hoe tsy tokony ho fantatry nizaniza mihitsy hoe avato ny sorosan'ity dossier ty faharoa fiarovana an'ity de zavatra ataoko ty na tsy mampidi-bola ary ty sarotiny am'ty satria indray andro any ty zavatra ty rehefa anana ny notoriétény de am'izay fotoan'izay izy tsy afenina fa ampidi-bola be ary ny olona ndray miazakazaka hitondra dossier aty aso vetivety vetivety toko vetivety il est quelle heure 20h oui bon c'est trop tard bon c'est trop tard on verra demain bon dia fiarovana an'ity zavatra ty koa satria misy fivoarany ity fandarany ity akoatran'ny asa sur terrain ty ny zavatra ataon'ireo réseau ao anatin'ny fanomanana nytony fandarany tony dia hivoatra andehany amin'ny tokony ho izy itony fandarany tony ka aty am-panombohana ianao de tsy maintsy mitandrina amin'ny fomba fanaovana zavatra sy ny fitondrana ny zavatra ny andra mivoaka ty dossier amin'ny knaps ny andra le malagasy daholo ny voatonona to sa hoe ahoana zany nandeha indray ny dossier an'ny volamena de mivadika hoe boîte de rose fanatsoahana ny edi zay lo kosa aloha ny première phase fa rehefa niteny un mois alohan'le fisamborana nyreto efada hoe re olon'ireo nefa voasambotra teny amin'ny gendarmerie tena fihedanana de nisy olona ambony nanao intervention ary tena ambony be mihitsy namoaka an'ireo olon'ireo teny fiadanana tamin'ny 1 izy mivoasambotra tamin'ny 4 navoaka daholo izy folo de tsisy niteny mihitsy satria ny ankabeazan'ireo olon'ireo dia malagasy fa mety isy karana na efa karana fa valivotaka ao Madagasikara ary ny ankabeazany de manana ny nationalité française de ny klamsena tany fotsiny le dossier nezahana ny etofena io tsisy kolsy-bobaka zany fa raha vao malagasy zany izy ray masovaly tonga de mivoaka ery amin'ny paziny polisy ery hoe ho antidy ty olony ty tsy raha isa ihany ny victime an'izao fa be deaibe vao nisipa indray mivoaka indray koa ray masovaly mihitsy tonga de mivoaka eo
tonga de iny zany le malagasy tonga de eo aleo malagasy zato isan-jato io. Tsy hitanao manana IST zozo dia japy patron JP Motors zany satria efa mivoaka any le notification le IST interdiction de sortie du territoire. Fa tsy mivoaka ry amin'ny site amin'ny pazin'ny polisy mihitsy zany hoe ity olona ity de ho an'ity. Et vous me dites, ça y est, le coq à l'âne est là? Oui, un peu. Je vous l'avais prévenu. Niandra tamin'le knapo sa fa ye. Niandra tamin'le knapo sa fa ye. Ore olona. Iny dossier mandehandeha iny ane efa tany amin'ny volana février. Ny knapo siny e. Fa tsy maintsy manaraka ny sivana. Zay vao mivoaka eto. Nandrasako fa ye. Gafy daholo ny potra. Pio, pio. Batman, mitsoaka ny Frantsa. Ihany tafiditra any Tanimoro. DG, PCA, zao, gasy daholo reo. Fa misy olona ray vazaha. Azafady tompoko. Tsy navoaka mihitsy. Fanezahana ny etofena. Tompona ndraiky tamin'izany koa fanaova gazety azafady zay manko ny tena amoahako an'ity zavatra ity. Tompona ndraiky tamin'izany koa fanaova gazety ny isika malagasy de zao no teneniko antsika. Raha eto amin'ny tao sahy ianao araky ny teneniko tamin'ny olona vao nataoko interview teo. Za tsy mangataka aminao na ny ariary raha fa ny marina sy ny hitsiny ny asa ataovy tsara eo ny farany. Ataovy tsara ary zay ny ilain'ny tanindrazana. Ary zay no atao eto. Niandra tsy voatonona le vazaha. Mba fantatrareo moa fa tamin'ny 15 février 2021 nisy vazaha nandray vola 75 millions ariary. Tamin'ny knapo sa. Vady miaraka amin'iny dossier iny zany ao anankiray ao anatiny. Abus. Mpanazatra football io. 75 millions ariary. Tamin'ny knapo sa. Inona ny anaran'izay? Honoraire sy frais de représentation. An'le mpanazatra vahiny amin'ny football. Tsisy ny cause io, tsisy ny laza io. Nanao ankety ny fanjakana ary isorana ny fanjakana mihitsy. Satria apenina ny vola mivoaka hoe iny nahazo 75 millions ariary. Zany hoe ny zavatra tsy lazaina anie momba an'le knapo sa de zao e. Efa presque any 100 millions. 100 milliards. Mahery ny vola mivoaka cyclone fotsiny ohatran'izao nandalovan'ny Betsiray. Aty andaniny zany ny volamena tokony efa mivoaka efa ela hoe zozo, nizara, nahidra sy ny karazana. Misy mihaino ve? Efa lasa le olona navelona nitsoaka. Tsy vao mody alefa le tomobile na le polisy manao ny opération sy ny karazana. Cinéma de manière théâtrale hoy zay.
tamin'ny artikla nataoko omaly. De ohatran'ny hoe tena miasa zany le tena za aloha miala tsiny afano tena miala tsiny satria ny polisy nasionala nanao ny ankety momba an'io zavatra io. Fa je suis désolé. Vao niainga mihitsy ny ankety de efa voatonona tao ny anaran'ny Zozo tao anaty ankety. Voatonona. Ka izy avy eo ny anketera indray no miteny. Ry John hoe tsy zany ny anontanina ny lahy. Misaotra amin'ny fanjakana nanisaka ny John. Tsy mahafinaritra zany satria manambady aman-janaka izy. Kanefa na izany na tsy zany, tao de efa orienté le ankety. Ohatran'ny mihitsy hoe mena fotoana mihitsy nga Zozo sy ny ekipa. Endany lasa mitsoka fa mamay be ha. Mamay be satria sponsor reo. La preuve tsy Zozo. Hatramin'izao. Magazin mihidy Zozo sy mivady aman-janany tsy hita. Sasany mbola navita ao anatin'le tena hoe fitsarana mihitsy navita nitsoka tamin'ny Air Austral vol UU 162 angambany izay. Naketsy la réunion fotsiny izy no manao findratsokony. Izy nationalité française. Zany maharombotra an'le vahoaka daholo. Ary mahatonga an'le fanoherana eo amin'le zafadoko fanoherana eo amin'le fitondrana an'le fanjakana na ny raharaham-pirenena. De polisy kely ery amin'ny brigade criminelle ery ve? Na ary amin'ny brigade sécurité no na any amin'ny tafy ery no anona pouvoir andefan'le olona itsoaka fotsiny. De ndao lesy fa lasa. Polisy tsotra ery ve no avita ampisaotina IST le anankiray vao oviana nanana tao anatin'ny firotaona nanana IST tac saute le IST de lasa le olona. Misy olona manao abus des biens sociaux en complicité avec les décideurs, décideurs de la CNAPS. Tsy mivoaka ny sariny hoe ity olona ity ny sariny dia nanao abus niaraka tamin'ny décideur tao amin'ny CNAPS. Ary ny olona mandray ny dossier aty ivelany izay milaza fa lanceur d'alerte, ny mpanaova gazety izay milaza fa tena manao ny asany tsy mamoaka. De rehefa mipoaka ohatran'ny bombana izy avy eo, nefa ny fanjakana tsy ambadika manao ankety. Avere daholo ny ankety. Tsy hoe avereny fa tombona daholo le ankety rehefa avy eo, rehefa nataon'ny fanjakana ny ankety satria ny tena zany tsy voatery hoe atao amin'ity fandaharan'ity no ny tena fa misezira koa manoratra hoe misy an'ity, misy an'ity, misy an'ity, ahoana ny hevitrareo amin'io. Fa tsy tonga eto ianao de miteniteny foana nefa le zavatra tsy fondé. Pipe le zavatra ampitenen'ny olona foana eo anao. Fa amin'izao fotoana izao tena hoe maro ao anatin'le zavatra ahihina tamin'io mpanazatra io. Satria on était face à l'exploit. Zao. Isaorana ny fitondram-panjakana nanohy ny investigation ka ahafahana atongavana amin'le hoe non kosa e. Stop. Be de be marary. Hoe tsika malagasy manko manana an'izay toetra izay. Ary izay mihitsy ny tena tsy mety ao anatin'le film. Aleo tena mialatsiny tena aloha ina nitady kirarona iny e. Fa raha vahiny de ohatran'ny manana fo mitsetry zany le malagasy. Mampalahelo kosa. Tsy napoziko aho. Fa raha vao gasy. Ohatra zao ny Batman zao, Eric Rajonaf tonga de efa zatra mandray tana mandraindray iny. Efa ny permis nataony an'izao de hitonay koa izy manao an'izao. Tsy miteny hoe tsy diso Eric Rajonary azafady tsy mbola afaka tsarainao izy tant que tsy misy procédure mandeha. Sagosa aloha le izy miala ao anatin'le toerana nanaovana an'le acte satria misy ny avocat, misy ny présomption d'innocence.
Hatrany mampagaga ny olona ihany hoe lasy le rangako. Eo zany le izy. Fa tsy ino ny problema fa le ato am'le cas global hoe raha vao malagasy. Fa aleo rangahy hinany tady kiraro iny fa iny miseho am'lay mihitsy. Fa hafa ndray mbola misy kategoriana malagasy ndray hoe itony ndray tsy azo kitihana. Miasa be mihitsy ny sain'ny ino izy teo ny autorité amintsika miteny zao. Ny paka bianco, ny enquêteur, ny procureur, ny PG sy ny karazany. Ny amin'ny tribunal zany. Atsona ve le raha matoa ny menadon? Sa tsy atsona? Tsy atsona efa manomboka amin'ny menimenina le malagasy. Atsona sao de tsy hety an'ity. Nefa le fitondram-panjakana zany efa miezaka ny ametraka hoe tairo am'izay rangahy petao am'izay satria mafy loatra le atakan'le ino izy teo reto le journaliste reto sy ny mpanindry rehetrarehetra zany. Tena efa mienjana be. Raha tamin'ny andron'ny gazety fotsiny sy ny radio local ao Madagasikara de tsy de rara ino ny fitondram-panjakana rehetra tao hatram'izay. Fa am'izay fa miampy an'ity le réseaux sociaux ty. Tonga de carbonetra be le izy. Tsy azonao negligena mihitsy zany ny intervention amin'ny tony réseaux sociaux tony. Io le izy zany. De misy zany atao ambadika mesure sévère. Fa misy olona zany miezaka hoe tena ohatrany tena enjana be ty. De mody natsona de nalefa nody. Non. Exécutez la loi. Faites la loi travailler. Se mettre en œuvre. Adalany te andraindray ihany. Araky ny teny isaika zay. Isaika zay manko commissaire général zay izy division contrôleur général ambonimbony zany era angamba. Tsy haiko kitana efatra inona zany fa retraité io olona io. 7 andro zandro izy ny ampangalatra fa ndray andro anay polisy. De ohatran'izay ty zavatra mitrango ty. Tena mba mianatra fa tena miltimilta be ohatran'izany. Non, tsisy an'izany. Raha teny zao zara le fitondram-panjakana manaiky hoe convoqué izy. Hitsanga zany am'izao fotoana zao. Le coq est là. Satria vazaha frantsay ty olo ty. De voatery izy suspendiavana ny match amicaux zay tokony nataony ny Barea. Ao ny 20 000 €, ao ny 180 000 €, ao ny 150 millions d'araire ny contrat. Resaka honoraire sy frais de représentation, présentation na facture tsy intsony lava de lava ary manahirana na mieritreritra azy aho hatramina hoe fisolokiana resaka hoe ino izy teo hoe ity olo ty manipuler 4 étoiles l'inspecteur général ary ny 5 étoiles tokony ny contrôleur général zany kitana telo dia miezaka manipuler sy mampiady ary créer zizanie ao anatin'ny football malagasy. Ino kely ny tenyity boy ty satria nanaitra izy ity de tena ozy hoe tena marina io satria marina loatra le zavatra teneny. De samby mieritreritra ny zavatra mitranga. Miasa aloha. Teny tsara. De prime abord ianao mieritreritra hoe zao ny voan'ity, zao ny voan'ity. Fa en fait c'est tout le monde. La manana atony de zany tratrana mafantany. Ia que de la merde.
que de la merde, que de la merde, que de la merde, que de la merde, que de la merde. Ah là là, il y a que de la merde. Mandrilaka be mihitsy izy zany. Lama anao ny ataony de zany tratra mamafa ny tainy. Il y a que de la merde, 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 que de la merde. Ah là là, il y a que de la merde. Mandrilaka be mihitsy izy zany. Lama anao. Zay. Zany hoe sika menakavy zany zalahy misy le boakely zay tamin'izany ny andro zany manao merda total ozy izy niratra daholo vao mason'ny olona rehetra raha nisy de nisy zay boakely zay nama nefa taona na 5 taona tamin'izany fa ty merda total ty mbola mitohy am'izao fotoana zao na le vahoaka lasa miramaseny merda ataon'ny olona zay tokony eritreretina hoe manam-pahendreny que de la merde, que de la merde, et c'est tous les jours. C'est pratiquement tous les jours. Fa anatin'izay le merde zay, misy merde salasalany, misy merde total, ary misy merde tena fe maimbo be zao, fa tsy azo avoaka. Tsy azo atao fata-bahoaka. Zany hoe misy malagasy eritreretina ohatran'ny fotsiolitra zany, malagasy eritreretina ohatran'ny hoe vazaha. De atahorany tony. Tanananganareo tsoka. Satria tsy adino, vary zozo sady vazaha gasy. Or nefa ndra vao traty zozo, de mibanaka daholo ny rehetrarehetra. Satria zozo tsy ankesireny ao, mibanaka daholo ny rehetrarehetra. Satria le izy ao anatin'izay zavatra zay de zao. Eritreretina fa misy mpanao gazety ane, misy mpanao gazety, manao antony Facebook teo lasa mpiara-mpanao volamena e. Gaga ianao hoe ahoana ary zany? Efa ny tany ve ny lasa lanitra sa ny lanitra ny lasa tany? Za mantsy ny mika hoe aza mandany andro am'izany. Ny asantsika atao. Manao ore olona. Ty anontany zany hoe ahoana loatra ny frais de représentation zany? De any amin'ny KNAPS sa nalaina? Inona ny idiran'ny KNAPS amin'ny football? Inona ny idiran'ny parasy ampirina? Inona ny idiran'ny parasy amin'ny pétrole? De zao ny football am'izao fotoana zao, satria ny ankety mandeha, ny zavatra tsy tokony hiseho miseho masoandro, dia le football no mihina ny tady kirarony. Ary inona ny zavatra hitrano? Bloquen'ny gazety sy ny média ny information, de rehefa mipoaka io zavatra io, iza ny voa? Tsy te mipetraka eo amin'ny plasin'ny Toto indray am'izay fotoana zay. Tady tio zay teniko zay. I Toto indray nataony rahalahy. Io indray ny adi-poko e, io indray ny zao e. Io ka. Tanao vao tsy tapitra akory ny teniko de efa io le madame Bou io. Jocelyne, misy ifandraisany amin'le anina veo izy. An'le izy. Il va ramasser la merde. Et par ricochet. Ao de efa misy miteny sady hoe tamin'ny andron'ny Ngara John Armampianina. F'inona ny idiran'ny parasy amin'ny pétrole? I KNAPS samy manome volany nga tompon'andraikitra entraîneur ty. Zay manana ny conseil d'administration, manana ny administrateur, manana ny DG, manana ny ministre ny tutelle. Ty Ngara John Armampianina efa misinanina ary no voasoratra. Voapetaka. C'est incroyable, hein? Satria ohatran'ny hoe tsy mety angamba le fanaovana gazety na le fanaovana zavatra raha tsy mipetaka olona anankiray. Fa maninona raha narena le izy tantaraina hoe zao ny fe, zao ny zao, zao ny zao. Fa tsy maintsy misy asiana olona anankiray foana
eo ambonin'le plateau endasina, dorana. Et aujourd'hui, je dis, ce soir, je vous dis, ça va tomber, ça va retomber sur Roberto Tinka. Et par ricochet, ce ne sera jamais le Premier ministre. Ça, je vous le dis. Ça va par ricochet au niveau du président. Et vous allez voir. Fa naninona tsy niteneny nankahanty vazaha ty niaraka tamin'ireny malagasy nanodikodina tao reny. Maninona nganaina an'iretsy toaina? Kalma be tena tsisy mikitika. Jerena fotsiny. Maninona ny tsisy resaka le vola zao le olona vola avoaka tao? Aiza ireo vola ireo? Sarotra avy eo mitady ny compte-n'ireo olona ireo. Ny anketera any amin'ny manao an'izany fa tsy voatery ny fitondram-panjakana hoe ny eny Mazorivo. Na eny Avoloha tsara amin'ny manao an'izany. Ary zay no nahafinaritra ako tamin'ilay déclaration nga François Rakotozaky hoe tohizako niady amin'ny kolikoly satria zao teneniko anareo. Raha ny fahafantarako sy ny réputation ny nga François Rakotozaky dia ohatran'ny sarosarotra ihany ny andeha corrompre an'le rangaha, satria le rangaha efa le bébé, donc il va sortir par la grande porte. Il ne va pas chercher la petite porte. Il ne va pas s'embrouiller des petites merdes. Mety misy koa aloha grosse merde, hein? Latina comme l'expression, enfin, en attendant éditorial, donc c'est un peu permis. Mais c'est un coup grosse merde, amante. Karaha fakapana amizay nga ministra dia hosotomoko teo ny zavatra niteneniko teo. Raha ny fahalalako azy hatramin'izay dia olona mahitsy ministre ny justice io. Ny mpiara-miasa aminy no malala hoe mivilana izy na efa nivilana dia eo tsika mahita azy fa ny tenako manokana aloha izay tsy ao anatin'ny fitsarana dia malala hoe efa mivilana izy. Mbola tsy mivilana izy, azafady tompoko. Lapsus révélateur ve zany sa inona? Ohatran'izay koa le anankiray ao amin'ny inona izy teo? Ao amin'ny mines et ressources stratégiques. Je vous dis franchement, ce gars-là, c'est quelqu'un qui est capable de dire merde à qui que ce soit. Mody matifity ohatran'iny izy. Nga Olivier Rakotomalala zany. Fa Olivier tsy mivaky loha amin'io poste io, hein. Na roanao ary izy rapitra hoe miala ao mine anao tsy mivaky loha amin'izany izy. Azadiny fa c'est l'un des rares malgaches manana poste ambony amina boaty côté en bourse en Canada. Panafricaine maininina, Panafricaine maininina. Ary zay boaty na société nentin' zany hoe résidence manager na hoe gérant résident dia mbola tsy nisy scandale na abus de biens sociaux. Ary tsy mbola heninao zany hoe Olivier Rakotomalala zany ka heninao frime hoe zarangany tena kadadana. Iny izy iny e. Tout le monde, un ami me demandait ouais, vitany bandy ve ny satria on s'était trompé sur un des Tongarivo. Vitany bandy ve nandraoka. Moi je vous dis, taoviny tsefatsefako amin'ny fasiny iny ao mamy raha vatomanga i-corrompre anao tsy corrompre fa anaonao foana aminy ao. Tonga de io Olivier hoe na lerina izaho tonga de apetany démission any amin'ny filoham-pirenena. Fa matoy efa ela ary vavolombelona zany tena. Efa ela i Olivier Rakotomalala no tokony ministre. Fa il a toujours refusé. Ça, je vous le dis. Fa il était tout de suite propulsé. Efa nanao izy conseiller technique non permanent. Dikan'izany hoe non permanent zany dia sady
Hita izy teo tsy tonga ny fanjakana firy ny frenao. Ary tsy officiel anao anaty structure. Fa vous venez avec vos expertises. Comme moi j'ai fait à l'époque de Ratsiraka. Ou même les Belgiques, les Koulou, les Raverinarivo, tout ça. J'ai jamais été payé par le Fanjakana. Hein. Je n'avais pas besoin de ça. Non. Karaha ohatra zany ireo ministra anankiroa ireo fantatro ny réputation. Satria fantatra mifandray zay, non tsy hany le izy. Fandray manko nieritreritry ny sasany avao. Na misy ary zany tsy eto ny filazana an'izany koa. Fa ahafahana anao mbola izy manko mbola mamerina tsara le mémoriser tsara le parcours dralahy. Atiako fantatrareo hoe misy bandy milay ao anatin'le gouvernement. Fa ho vitan-dralahy ve? Rehetra le mpanao corruption goavany reto à grande échelle reto nanodina ny sain'ireo olon'ireo. Tsy fantatro satria olombelona le izy fa raha ny karaktera fantatro hatramin'izay dia Ray Olivier aloha sarotra. Dikan'izany ametraka zavatra tsara izy à condition ka miditra en harmonie miaraka aminy symbiose miaraka aminy ny collaborateur miaraka aminy. Panafricaine maininy société canadienne zany. Iny dika raha mana ministre. Tsisy dikany amin'ny Olivier zany. Le gars il reste vraiment humble. Tsisy zavatra hoe exagéré na fomba fiakanjony iny na posé tsara le bandy. Très humble. Eritreretina raha olona tsy mahalala azy dia mieritreritra hoe izy koa ty bandy ity. Andray fa misy coco ao. Dia teneny indray mpiavana indray zay satria samy rakoto malala dia mifandokandoko eto. Tsy hany le izy. Ny tiako lazaina zany amaranana an'izay pejy izay aloha dia hoe maninona isika malagasy mifanavaka samitsika. Tena koa zany, tena tokony hifampieritreritsika. Misy aloha ary mazava be fa misy ny resaka vola ao anatin'ilay zavatra. Fa tena ohatra moramora kokoa amin'ny gasy ny hoe miaro. Zao nisy olona ny andro aloha zany hoe tena le resaka borisatroka raha préciseo tsara fa tsy milamina le izy satria izahay bora ozy izy no antsoina hoe borisatroka. Izay tsy mba manao excès zany. Fa ireto koja na Ismaely reto no tena mahavita zavatra tsy eritreretiny. Rehefa nodinihako tokoa marina le izy. Moramora amin'le malagasy ny minégosier amin'ny karama na vahiny. Dia mahavita zava-doza mihitsy hoe alora angany an'le sipa io. Misy an'le sipa lava volo iny. Misy namako izay manko nitahako député zay hoe io le tsy sipa raha mitady lahy. Molamola be mihitsy le dala. Fa rehefa hita an'le dala ilay izy tamin'ny midi iny ampitsony iny. Anao kosa zokinakay ozy izy mba tsy mety kosa nataonao ay sipa recherché. Ny zavatra tiako démontrena an'le akama zany dia hoe raha vao gasy dia mivoaka amin'ny gazety. Fa misy koa gasy mbola atahorana. Eritrereto anefa entina anie ireny mahazo an'ny Eric Rajonary ireny. Tena teneniko anareo zany. Entrana anie ireny tonga dia ny sariny no mivoaka ery. Fa maninona ny La Gazette tsy mamoaka ny sarin'ilay madama le benefitra be iny. Hoe ity Ramatoa ity dia nahazo don tao amin'ny kinapo sa io ny sariny grandeur nature. Sa mamela ny La Gazette a. Fa mety nisy raison tao. Fa raison incompréhensible.
Maninona raha vao misy ohatran'izay tonga dia mamaky ny gazety rehetrarehetra. Voilà maintenant. Tonga dia misy omerta tasita. Mamono reny, mety mahavita zava-doza reny. Tonga dia direkta gagazo. Marina kosa aloha ny an'ilay mpanao gazety. Mamerim-bady aman-janaka izy gagazo tokoa satria ry tsy mazava zany ilay fifandraisan'ilay ry amin'ilay ankiray ilay filoham-pirenena. Ary io zavatra io tokony hazavain'ny filoham-pirenena mihitsy any aoriana any hoe non, tsisy fifandeferana mihitsy intsony tahaka ny tenin'ilay minisitra androany, tamoaly, tamin'ny passation. Ny zavatra tokony atao, eno kely anie. Manomboka amin'ilay vaovao, 2 minitra fotsiny miafy kely nareo. Ny andraikitra amin'ny mampitana ny fitomboka sepanjakana ireo mpiara-miasa aminy eo amin'ny tontolon'ny fitsarana sahady amin'izao fandraisan'ny andraikitra amin'ny mampitana ny fitomboka sepanjakana sy ministry ny fitsarana vaovao azy izao i Rakotozafi François efa lehibe ny sampana fitsirian'ny fitsarana sy ny fonjy izy mialohany izao nanendrena azy izao ka laharam-pahamehany ny ady amin'ny kolikoly izay manaratsy endrika ny fitsarana hoy izy. Ankoatr'izay, anoho ny asa vitany teo aloha indrindra eo amin'ny lafiny fanafainganana ny raharam-pitsarana sy ny mahakasika ny voafonjy izy. Betsaka nasa efa vita ary tsy maintsy tohizana zany raha tsy laza afa-tsy ny fitazomana ny ratio détenu condamné ho 70 sy 80 isan-jato. Tohizana hatrany ireo fanapitikezana fitsarana ny vahoaka apetraka amin'ity taona ity ny fitsarana maratonga voalohany sy ny fonja etsy Avaradrano sy any Sainte-Marie momba ny ady atao amin'ny kolikoly izay ny ministeran'ny fitsarana no mitariky izany dia ho tanterahana ireo tanjona efa napetraka ny PGE na politique générale de l'État mitaky ny fitondrantena mendrika avy any amintsika rehetra izany. Ny tenako moa efa fantatrareo fa lehibe ny sampana ny fitsiriana teto anivon'ny ministeran'ny fitsarana alohan'ny izao fanendrena zao. Efa navita ny tety imbetsaka any Madagasikara ao mitsirika ireo fitsarana rehetra ary fantatranareo fa entitra ny tenako raha sanatria misy fampikan-dalàna ny fitsimpitondrana ataon'ny mpitsarana ny mpirakitra raha. Nanontanian'ny mpanao gazety mikasika ireo raharaha mafana izay andrasana ny fandraisana andraikitra ny ministeran'ny fitsarana ity ministra vaovao ity androany. Saingy nilaza ho mbola anao ny fanadihadiana tanteraka noho izy vao mandray fitantanana. No tanterahina androany tao amin'ny tranomboky ny ministeran'ny fitsarana eny Faravohitra ny famindram-pahefana teo amin'ny ministra ny fitsarana mpisolo-toerana Vonjimaika sy ny ministra vaovao. Ity ministra ity no mpitsara premier grade zokiolona indrindra amin'izao. Zay zany ilay izy. Raha izay tenin'izay dia mazava ho azy procédurier ilay olona. Zany hoe lent à la gâchette fa rapide amin'ny décision io et ferme. Tiako tenenina hoe iengany mba tsy voana amin'ilay mahitsy zay na hoe misy fivoaran-dalàna hozy izy teo ao anatin'ny fanapahana. Eto zao dia misy akama miteny hoe tokony filosy ny PM mihitsy aza no mandefa communication momba an'ireny mpanodikodina vola amin'ny KNAPS sy ny karazan'ireny. Misy teknisianina ambony ny teny tamiko hoe orizandro ozy izy tsy voatery KNAPS rery nefa hiaro e. Fa nilazaiko teto zany ny havana zao vizambizana ny porco fangalana volana e. Teo aloha teo nalaza be ny resaka Rina Rakotomanga fa ohatran'ny nanginginina. Tsy fantatra moa ny antony ho an'ny daholo be fa ny tenako manokana mahafantatra. Ohatran'ny tao mijanona ilay izy, ohatran'ny tao tsy miteny an'ilay
Nefa ny teleknaps ty ohatran'ny presque isan'andro. Bon, hiditra amin'ny resakafo tsika. Satria araky ny mahazatra dia misy foana ny fietsaram-belatsia ao anatin'ny zavatra atao. Na eny fa na dia ny publiquement ara. Tsy izay zavatra mitranga atao ambadibadika atao. Aleo aloha antefa hira kely iny mba hahafana misainto ray loha foana. Mangaia maratra ny ao amiko zao rehetra izao rakotra zinavoko ny laozana mbola ty katomany mahatsiaro rolidina izay natao ty ianao. Misy azaromanao ianarako misy anemonanao fitiavako mifonity tamanana tenana eny mbola itomanyana tozatomany koizao efa nilazako ianao nilazako ny tsiambarateloko efa notiaviko ianao ny fity tsy haina feriko nefa alahelo sy tomany lozakako noho izany. Misy azaromanao ianarako misy anemonanao fitiavako mifonity
Mampanembonembona anie izany ilay lolo izany. Ary maro ny matsiarotsiaro ny dadabe sy bebe amin'izany. Ny mariazin'ny anina sy ny fihetsiketsehana. Mba fantatrareo moa ny fomba nanalavako ny teny hoe knaps. Rehefa nalavaiko ny teny hoe knaps dia izao ny filaza azy raisikely hoe corruption nationale et amicale des professionnels en subtilisation. Corruption nationale et amicale des professionnels en subtilisation. Tsy nazava eto hoe inona indray dika subtilisation fa dia samy malala daoly nareo fa c'est une manière de dire hoe ho an'ny mpangalatra. Professionnel amin'ny fangalarana. Hiditsika amin'ity fiatsaram-belatsihy goavana be ity. Dia samby mihaino tsika. Ozy nareo hoe misy zavatra manko indraindray mandalo ambany tsofintsika fa tsy azontsika an-tsaina hoe inona ny zavatra mitranga. Fa zao, je vais vous remettre d'abord dans le contexte. Et qu'est-ce qui s'était passé exactement dia alohan'ny hatongavana amin'ity zavatra ity. Non, c'est préférable hoe tena tonga dia averina mihitsy ny tenin'ilay rangahy dia amin'izay fotoan'izay izy tompony andraikitra tanteraka tamin'ny zavatra noteneniny. Izay ngambany no ataontsika fa aza miala tokoko vetivety fotsiny. Vetivety fotsiny dia amin'izay tsika on est dans le contexte précis et exact. Miala. Raha natadidinareo nisy olona miteny hoe ho anareo izay mahatadidy tonga dia niteny izy hoe raha misokatra io vavanay io dia asa fotsiny angambany ozy nitranga. Nahoara. Inga amin'izao fotoana, misy fotoana ny zavatra rehetra. Tsy midika ho fanekena ny zavatra misy rehetra mitranga eto amin'ny firenena, ny fangina ny antoko malagasy miara-mainga amin'izao fotoana. Misy fotoana ny zavatra rehetra hoy ny filompanorona ny antoko androany. Tsy hoe tsy miteny akory ny malagasy miara-miainga. Tsy hoe mangina akory ny malagasy miara-miainga. Fa amin'ny fiainana dia misy natao hoe hikika ny fahanginana ihany koa. Tsy hoe rehefa mangina akory dia tsy maharary. Ka misy tsy mety eo. Misy maharary eo dia alao aloha mangina satria raha misokatra io vavantsika io indray andro any mety hanahirana ilay izy. Averiko tsara mba ahafahanareo hoe tsy hoe appréciation personnelle na unilatérale fa hifampizarako aminareo dia tenin'ilay raha namana. Izy moa tsy namako ary tsy namako mandrakizay mihitsy satria anisan'ny olona halako izany hoe moi je ne le déteste pas mais je l'ignore tout simplement. Anisan'ny olona tsy tiako sady tsy ady metezako ny olona mpietsara velatsihy. Tsy mbola mivoaka ty zavatra tenenina tamin'ny passation ity dia efa niteny hoe raha misy olona mpietsara velatsihy plus que lui on meurt. Izay no mahatonga Dahoara izy teo. mbola mangina aloha. Mangina ny antoko. Zay hono mahatonga azy mbola mangina dia mety tsara. Antoko malagasy miara-mainga amin'izao fotoana. Misy fotoana ny zavatra rehetra hoy ny filompanorona ny antoko androany. Tsy hoe tsy miteny akory ny malagasy miara-miainga. Tsy hoe mangina akory ny malagasy miara-miainga. Fa amin'ny fiainana dia misy natao hoe hikika ny fahanginana ihany koa. Tsy hoe rehefa mangina akory dia tsy maharary. Ka misy tsy mety eo. Misy maharary eo dia alao aloha mangina satria raha misokatra io vavantsika io indray andro any mety hanahirana ilay izy.
Zay le izy. Raha misokatra io vavantsika io indray andro any mety hanahirana izy. Zany hoe menace. À peine voilé. Les gens, ils sont pas dupes. Araky ny tenin'ny Tidy Robson zay hoe nazaza T5 ary tsy kopy amin'izany e. Zany ve de tsy kopy amin'izany ny olona ozy izy le ry zay. Na T5 ary ozy izy kopy amin'izany. Raha misokatra ny hoe vavaka io ka grave ny anjohany lahy e. Tsy zako kely. Fa izay no mahatonga antsika mbola mangina aloha. Fa misy fotoana Zay no mahatonga antsika mbola mangina aloha. Zany hoe manana effet latent. Zany hoe miandry misy zavatra espérenao, miandry an'le concession na concéder les parties adverses zany zay hivatanan'le resaka, zay fantatra mazava tsara fa na l'izy mety efa any amin'ny premier ministre na mety efa any amin'ny filoham-pirenena. Any le izy zany. Fa tsy any amin'ny opposition mihitsy, satria ny opposition tsy eo amin'ny fitondrana. Au contraire ara mety misarima an'le opposition le izy. De zao, entre-temps, ary nety tamintsika le déclaration zay hoe zao are, idiolo ny vavanareo zany a, fa anam-potoana maro nareo itenenana. Fa raha tena kadady nareo mialao ao anatin'le gouvernement. Au moins tsika 4 jours no nanao pression. Tena hoe miala. Tsika miteny hoe pression io tsy tety any. Fa betsaka ny opinion, ny faiseurs d'opinion, no miteny hoe miala raha kadady e. De niala. Tafiditra tao anatin'ny piège-ny olona hoe iny fa niala. Satria mamy ihany manko zany hoe tena fa le vavy efa lasa. Raha misokatra ny hoe vavanay io zao a. Misy toetra ny andry fantatro. I andro raha anaovanao menace zany a, vao mainka midingina ny rambony. Vao mainka midingina ny rambony ary tena vao mainka asehony anao hoe za tsy misede amin'ny chantage-nao. Indray andro any azavaiko zany satria eritreretinareo fa mijery teto aho de tsy tiako. Fa i andro raha vao teneninao an'izany anaovanao chantage zany de vao mainka midingina ny rambony. Ka izay ngamba no mety nahatonga an'le fiovana hoe fantatry le ry tsara ary moi je le savais fa i andro tsy andeha nommer amin'ny ady zany mihitsy. Tao anelanelany tao ary mety misy resaka sy zavatra nitranga fa tonga de zaody mihitsy le MMM le troisième. Tiako tenenina aminareo hoe misy olona eo anatin'io troisième io tsy manaraka ny hevitry iandro hoe tena non. Ary tena nahatonga an'lereo hoe mety isolé seul raha izao ny fandehany de alao ohatrohatran'izao natao. De iny fa niala. Niala ohatran'ny hoe natosika izy aloha natosika azafady a am'sivy zao. Anginana de misy natao hoe hikika ny fahanginana ihany koa. Tsy hoe rehefa mangina korony a de tsy maharary. Fa misy tsy mety eo. Misy maharary eo a de alao aloha mangina satria raha misokatra vavantsika io indray andro any a mety hanahirana le izy. Fa izay a mahatonga antsika mbola mangina aloha. Fa misy fotoana anginana de misy fotoana itenenana. De tokony samy mahatsapa daholo zany hoe matoa manginitsika de tsy te hanandratsy aloha. De tokony handray a tandrisa azy daholo zay tokony tandrifiny zany a satria ny fahanginantsika de ataontsika ao anatin'ny fahendrena. De zay hitanao. Samy mandray azy daholo izy zay tokony tandrifiny zany. Après ana ministre moa andihy s'adresser amina chef fokontany ve le ry?
tonga dia ny premier ministre, dia ny filoham-pirenena, dia ny chefina parti tahaka ny hoe ao amin'ny Armada, hoe tsika atao amin'ny Armada, efa izany ny revinay ka ahoana. Miady raha namana. Dia zavatra hitanao avy eo ary amin'ity tanindrazana hoe izy ny candidat ny Europeana, dia me fotsiny ianao. Da mety banty, hein. C'est un folklore. C'est même pas un clown, mais c'est un folklore. Andao, inotsika amin'izay, zany hoe mba ahafahana misoutenir an'le thèse zany hoe zany candidat européenne, candidat en Europa. Dia pitsininy, zavatra mampime be. Dia pitsininy hoe iny naka avion, naka any andafy, naka aty Frantsa. Orbaina. Tena miala tsiny tena. Tsisy vaky loha amin'izany ady zany. Na zany hoe présidensan'i Madagasikara zany, raha mbola aty Frantsa aloha, amintsika ny teny zao. Ny mamaky any aty aloha dia mbola ny élection amin'ny volana avril. Ny ampandaniny candidat. Ary raha ohatra ianao, zany hoe tena tsy fahaizana politika zany. Ny olona tsy inao hoe iny Andriamatoa Niajo, Andriana Anarivelo, raisin'ny Kadoro. Izy aby reo Kadoro reo. Ny filohan'ny Assemblée nationale frantsay. Ny Sénat moa zany dia efa LR. Ny filoham-pirenena. Ny secrétaire général. Na ministre ny affaires étrangères. Nefa ny samy mazava aloha zany, samy malala hoe Emmanuel Macron lany eo, ho anahy aloha zay. Pour moi, ça ne souffre d'aucune ambiguïté. Ça fait pratiquement 1 an et demi, Emmanuel Macron lany eo. Vous allez me demander pourquoi. Il faut travailler tout simplement et mettre en place des stratégies qui puissent tenir la route, mais pas comme lui là en train de usurper des trucs vraiment impossibles. Raha makaty Europa koa dia midika hoe ino. Raha ohatra hoe ministre ny affaires étrangères, izay eritreritry ny hijanona amin'ny herintaona. Rehefa vita ny mandat ty ataony Andriamatoa Emmanuel Macron ty. Mety possible izy mifindra département na mijanona, na mety lasa premier ministre mihitsy. Donc mety tsy ministre ny Quai d'Orsay tsony. Anatin'ny intérieur, mbola tsy fantatra. Zany hoe ny olona tononao amin'izao fotoana izao zany, c'est vraiment hypothétique. Ary ny olona iny ve raha andeha hitatitra an'le resaka any amin'ny Emmanuel Macron, dia vaky loha amin'izany ve Emmanuel Macron? Mais soyons un peu logiques dans nos démarches. Avant de dire, écrire sur en plus, en caractère, ery amin'ny ity tanindrazana. No misoratra hoe c'est le candidat de l'Europe. C'est du n'importe quoi. Dia ato zany ny anankiray ity koa zany dia eo amin'ny fiasaram-belatry dia efa nomaniny efa elaela. Efa nomaniny efa elaela. Zao dégoûté. Menatra hoe io ara famanan'olona amin'ny mapara. Zao aloha teneniko anareo. Misy zavatra be dia be tsy hitovizanay solidera hevitra. Ary zay solidera mahavita miady hevitra mihitsy manomboka amin'ny 7 maraina. Mandrapatonga ny amin'ny 5 hariva. Ao an-trano io zany. Betsaka ny zavatra tsy hitovizanay. Fa raha hitenana hoe olidera tsy ho hainy io aménagement io, hainy io. Ao amin'ny aménagement ary izy mety ho hainy kokoa noho ny intérieur. Na dia hoe manana diplôme na administrateur civil ary izy. Efa nanao ENA iny olona iny tompoko. Ho ka tsy fantatrareo mpanenjika azy ireo. Za raha mamela ny olidera dia tena fantany tsara mihitsy hoe matobainina miteny an'ity. Tokony ho vaiko zany ity. Miteny araky ny mampirahalahy satria indraindray tsy azo amin'ny téléphone. Dia avy eo izy mipita henon'ny public. Dia ny mpanolotsaina azy mampita ny aminy hoe na ianao ne mipeta amin'ny Fleury.
Aigny io. Dia menatra hoe fantatry nga azo tsara mihitsy hoe Lutera manam-pahaizana noho izaho. Hoe manam-pahaizana noho azo nga Olodera tompoko. Ianareo miteny hoe mpanao gazety lasa ministre ny aménagement de territoire. Je suis désolé. Aza adino fa tamin'ny andro Ratsiraka efa directeur général amin'ny présidence Andriamatoa Pierre Olodera. Oui, aza adino zay. Dia no tsy tia teny feno fiatsaram-belatsy ity. Ary zay mihitsy no mahatonga ny olona any amin'ny faritra vao mahita merina. Tsy fanavakavahana ity a. Fa ndao atao hoe vao mahita olona vao Antananarivo dia tonga dia lotika. Satria hoe inona indray ny fiatsaram-belatsy ho tantarain'ity olona ity. Enitsika tsara teo amin'ny tenin'ny azo raha misokatra io vavanay io tao hoe lahy 3 taona, tao ianao 3 taona, tsy ny cause. Satria matsiro. Fa rehefa nanomboka miveroen'ilay fitondram-panjakana amin'izay ilay finanana rehetra, dia teo vao tonga izany hoe ohatran'ny veroen zalatsika izany hoe kenao milibabeko. Eritreretinao fa fanananao angamba ny fitondrana ny raharaham-pirenena. Ary taddio fa izay foana ilay zavatra. Nanomboka tonga saina, tsisy olona tonga dia filoham-pirenena izany dia tonga dia mahay. Fa rehefa mahatsapa an'ilay abus, Ratsiraka nanomboka veroen Ratsiraka ilay zavatra, nanomboka nitabataba amin'izay rehetra opposition nampidirina tao amin'ny fitondrana. Nanomboka miveroen ny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ny zavatra hoe hitany amin'izay hoe ato ny tena clé an'reto, ato ny ady clé sy ny oenty clé nidiny amin'izay. Nandeha amin'izay ilay résultat tonga tany amin'ny 5,7. Ny Andry Rajoelina moa izany dia catastrophika mihitsy noho ny reto que de la merde tenenin'ilay zandry ity. Fa zao izy ohatra nitany hoe ho faty sérieux tsika miala. Allo tena hidina amin'izay ity. Dia anisan'izany voahidy voalohany ny aménagement des territoires. Ary ny tanana manao an'izany dia tsy maintsy ny premier ministre satria andraikitry ny premier ministre ny gouvernement. Dia ino ilay fiatsaram-belatsy. Tarihana an'atareo izany dia efa fiatsaram-belatsy a. Ministera telo no anay a. Ny fanarahana. Nefa ministera Bobo Sisety. Dia raha misokatra vavanay io a, mety anahirana ihany a. Dia noe amin'izay ity. Fa vous allez être dégoûté. Ity olona miteny dia olona tanakavanana Andriamatoa Ajo. Dia noe, vous allez être dégoûté. Préparez-vous, soyez calme. Ny ministra Andriananarivelo any ivelany io a, ny ministra Andriananarivelo any ivelany io a, efa nomanina efa elaela. Tonga dia hitanao hoe laingy. Elaela. Tsy tenenana fotsiny hoe voaingana. Ny dikany elaela izany hoe tsy ela mihitsy. Inona mifanakaiky amin'ny tsy ela? Ny tsy elaela? Tsisy. Fa voaingana ny dikan'izany. Izany hoe ato amin'ilay choix les termes sy l'expression izany, elaela. Elaela ianao tsy hita. Indéterminé izany. Fa raha miteny ianao ela ianao tsy hita. Dia raha ela izay ianao tsy hita, dia mahatratra minimum izany 1 mois. Elaela, ça peut être 2 semaines. Ça peut être 1 semaine. Fantatra tsara ny fangalana visa satria fantatra fa hiajo gasy. Tsy manana taratasy vazaha. Donc ça prend à peu près 2 semaines. Et d'ailleurs, entre le temps qu'il a annoncé son discours bancal et le temps d'obtention d'un visa, il a pris pratiquement 10 jours. Hein. Sachant que ny olona ohatran'ireny maka visa, miantso ny premier conseiller amin'ny ambassade fotsiny izy, dia au bout de quelques jours, vite.
Tsy mila milahatra izy ary amin'ny inona le fanaovana visa iny, tsy haiko ny anarany. Mety tonga de direct aty amin'ny consulat. Et au bout de quelques jours, de vite, zay mahatonga an'izy hoe elaela. Teny hoe any de efa hita hoe lainga izy zany, satria il faut vraiment TLS. Il faut vraiment partir. Ne pas être là pour démontrer que izy zany maka sary rihana amin'ny rihana dans un restaurant avec une personne au petit déjeuner en train de discuter. Itanareo amin'izany de mauvaise communication. Les fourberies na hypocrisie ao anatin'le zavatra tsy eo. Io. Raha mba hoe zavatra, c'est un ministre, un ancien ministre qui se déplace, et au moins dans une salle de conférence, là où il y a du monde, et c'est lui qui expose. Ou sinon sur une table de négociation, là il y a une vingtaine de personnes, et autour de lui il a son équipe malgache. Il y a un cabinet de lobbying qui le soutient. Quand on n'est pas professionnel et pas habitué à la chose publique, je suis désolé, hein, approximatif atao ny zavatra atao, de miezaka manipuler nefany, comme je disais, ouais, dépense ity de tena, il se croit être intelligent, et finalement c'est le plus nul du gouvernement. Oui. Toizako. Ny ministra Andriana Navelo any ivelany io efa nomanina efa elaela. Zany hoe efa programa efa voamana efa ela no mahatonga azy teo koa fa tsisy hoe zavatra hoe tapitapoka efa mambolana io efa voamana. Tsy mia. Ataoko tsara devant les faits accomplis nareo. Elaela de corrigenao hoe ela. De nampiana hoe amam-bolana. De raha ohatra zany ianao manao enquête policière de isan'ny marina le elaela sa le ela sa le amam-bolana. Ça colle pas. Hein. Ça colle pas du tout. Raha avadika amin'ny teny hafa de hoe voangaikaingana teo izy no lasa adiny 2 ngambo zay. Na adiny 3. Non, efa elaela izy ny lasa ka. Tanareo voatra ny lelangazy. Voangaikaingana teo izy ny lasa. Fa nakaizy tonton-drina teo ohatra de mamaly ny vady de voangaikaingana teo izy ny lasa fa aiza nandehana teo. Voangaikaingana zany reny to firy minitra eo. Adiny 2 na adiny 3 teo mamany. Bon, adiny 2 adiny 3 zao amin'ny 12 tamin'ny 7 zany. Tamin'ny 7 maraina ka. Adiny 5 ve to de voangaikaingana teo efa maraina be. De zay nazavain'ity zaza. Azafady ty olo ty hoe efa elaela. Efa ela. De zany efa elaela tsy fantatra. Nampiana an'le efa ela mbola vao maika mystère. De nampiana hoe amam-bolana. Mais de qui il veut se moquer ce mec-là? Voamana efa ela no mahatonga azy teo koa fa tsisy hoe zavatra hoe tapitapoka efa mambolana io efa voamana. Tsy miala amin'ny fanambarany malagasy. Io zany tsisy hoe mifanontaniana ve de hoe tsisy nanontany zay tsy m'intéressé amin'ny malagasy ny taimina anga hiajo. Satria nahoana hiajo io. Ça n'intéresse personne son programme. Mais pourquoi fallait-il dire ouais ela amam-bolana? C'est parce que pour motiver son absence volontaire. Et il ne faut pas que je me trouve à Madagascar. Sinon, je serai un mauvais poète. Tsy maintsy miala eto Madagasikara raha mioro. Satria tsy maintsy ialana no passation d'inona lazainy lamy zay. Stratégie enfantine. C'est vraiment enfantin.
Zany ny mpanao politika malagasy. Ridicule. Tsotra indrindra dia zao. Raha ohatra rehefa hanao zavatra ridicule ihany, dia olon-kafa no nasiana anao passation teo. Zany ny pasteur Andriamandrata, Saragato Mavita. Tasy izy any am-piangonana mitondra mitarika fivavahana. Ino ingaiady afaka mitarika fivavahana. Etiko ny partiako, ataovy eo ny passation anareo, efa ino ny tena hoe tsy ho afaka io, fa etiko ny partiako 3 MMM. Mamboly azo indray zay any Antsirabe ohatra. Va tout de suite hoe mametraka guerre lery. Fa zaho tsy afaka mametraka guerre fa nisy zavatra niova tao. Tao anelanelany tao. De votery. Là, ils sont en train, à la limite, de supplier au point d'être soumis. Et vous allez entendre la suite. Pas mettre qu'à chantage, faut mettre satria. Ny antony dia zao. Raha ohatra ianao manao fialana dokotra ohatran'ireny, misy zavatra tsy milamina. Misy zavatra tsy milamina satria efa manomboka manakaiky le manidy, an'le comme l'enclume. Iny ty vahoa, enclume zany. Sa inona ny anarany? Étau. Manomboka metery le étau na le goulot d'étranglement. Dia aleo rangahy mipitsika. Aleo rangahy miala fa ohatran'ny mamay be ny tanàna. Tratran'ny pression tao hoe Urbain misy an'ity dossier ity ne. Misy an'ity ne. Il a dû se calmer vite et bien. Et le mieux, c'est de partir parce qu'on ne sait jamais. On a affaire à un radiol. Il va se dire, c'est un gars qui est imprévisible. Mahazo IST tapika koa. Faut mec est grave. Alors on a un pitch. Zay zavatra. Et vous allez entendre. Parce que là maintenant, il est parti. Mais son retour doit être calculé. Son retour doit être calculé, voire négocié. Et nous, vite elle langage ne lassis. Il faut nous manier la yel. Fa ny langage ny retour indray tsika zao, mba ahafahana miassurer ny retourny, dia noy. Malagasy miaramiainga iny izahay. Ary ao anaty malagasy miaramiainga misy le atao hoe discipline de parti. Dikan'izay zany rehefa nandinika sy mijery dia hoe cela va sans dire, ça va tout quoi, mais la petite, misy roatra ny ronono manko izy. Cela va sans dire. De quoi les gens ils se mêlent? De quoi ils se foutent de la discipline de parti à l'intérieur du parti MMM? Le parti MMM en question ne représente même pas les... Non, j'allais dire les, mais l'1% des Malgaches. Même pas. C'est quoi les gens, ils se foutent? D'autant plus, cela va sans dire. Ça veut dire parler pour ne rien dire. Les gens, quand ils montent, quand ils sont dans leur mensonge, ils parlent pour ne rien dire. Mais ils détournent attention, non. Là, ça en est non. Ah, mais discipline. Impressionner, ça en est non. C'est pour impressionner. Maintenant, la discipline de partir là, et après, ils mettent la couleuvre pour que vous puissiez admettre et avaler. Dikan'izay zany rehefa nandinika sy mijery dia hoe tsaratsara aloha ny miataka. Dia alao ataon'le mahino izay efa hita zany fa Tanareo, voaka ho azy tsy nampitenenina le haine misy ao anatin'le olona. Alao aloha zany ataon'ny olona maheno izay. Fa ngahy efa vaky publika hoe izy atao amin'ny fitondram-panjakana ny teny hoe tsy maheno nareo.
Ahoana moa izy le olon-dehibe anankiray izay niresaka tamiko après-midi eny an-dalana alohan'ny anaovana an'ity émission ity. Non, nakanakaina kely aho. Elle va se reconnaître la personne. De maninona ozy izy netaleina en public ohatran'izay ny zavatra tsy mety ao anatin'ilay fitondram-panjakana. De tiako izao anankiray. Fa tao anatin'ny tsy naheno aho a. Tsy nanaheno mihitsy APM manonteny hoe vendrana be nareo ry azy ao. Ka tsy averina intsony. Tsy naheno aho hoe miteny Andry Rajoelina hoe vendrana be nareo ry azy fa tsy miverina intsony a. Fa ny opposition no miteny. Hoe tsy alehinareo. Ry Raolodinina no miteny hoe tsy aninona nareo. De alao aloha ataon'ilay mahay noho izay. Sao dia efa lapsus révélateur zany. Hoe tena tsy mavoto koa nareo. De aleonareo miataka. Satria ho afa-baraka eo nareo. De moa io afa le minégocier an'ilay retourniady zany zalahy amin'izao fotoana izao. Hoe tena mety ho enjana ihany raha mivoaka ny STN-là. Zay izy efa hita zany fa mety misy fepetatsivo tsy ahafahan'ny malagasy miaramainga mandray anjara ao anatin'le gouvernement. Hitanareo zay le teneniko. Fa miainga le fepetra, miainga le valizy, de tsy mandeha intsony le gabraraka. Le mainty clince. Eo le izy zany vaky ny desaka zany hoe vita ny MMM. De tohizatra amin'izay inoy. Manomboka eto amin'izay le soumission. Izay rangaha zaha atao amin'izany. Gouvernement. Ny malagasy miaramainga angeny nananga anisany nanangana ny fanjakana. Fona reto. Tena mino ve tsika malagasy? Apetrons fanontaniana, soyons réalistes et pragmatiques. Fa raha tsy niaraka tamin'ny Andry Rajoelina ve ny c'est plutôt le contraire, il doit se dire. Fa raha tsy tao anatin'ny mampara ve, tao anatin'ny armada, ny malagasy miaramainga dia tsy lany zany Andriamatonga Andry Rajoelina. Il faut être débile hein, pour parler de la sorte. J'ai envie de dire, ouais. Inona zany nahatonga ny MMM? Hitanareo le phénomène d'agglutination. Inona le biby le mipetaka amin'ny hoditry ny olona ireny satria misy raha matsiro ao. Any ny saosy. Structurel ary nisy cabinet de lobby iny, nisy filoham-pirenena mihitsy ara taloha. Misy firenena, Qatar, nanampy any Andriamatonga Andry Rajoelina amin'ny lojistika, finance sy ny karazana. Ary izy mba henonareo tamin'ny eny azy, hoe candidat azy. Ohatrany tao zavatra hitako dia ny tany teo amin'ny fasin'ny frezy lasa ny karana. Oui, sans su. Raha hitako Antananarivo ohatrany voatotototro zany a. Ka zay le problème hoe misy amin'ny teny malagasy le hoe manatafita na mitaiza zanabaratra. Izy iray no midingina ny rambony rehefa aveo. Tena za taniniko anareo a. Za moa zany de tsy mety fay e. Fa de manampy olona foana. Tena zanaky ny cousinako sao tena nahapiako. Tena andao tenena hoe tena afaky amboto kely tery. Ndao lahy manao légionnaire. Alefa natao légionnaire. Fa rehefa tonga taty aoriana, izy indray no midingina.
Zay le malagasy. Sy amin'io tsy mpindina dia vita. Fizy indray anao miseho tena sy farotra eny ekera. Tena ataovy rangahy le côte. Par rapport amin'ny R. John Armampianina, Niajo, c'est quoi? Il avait besoin de R. John Armampianina à l'époque de R. John Armampianina. Combien de fois il a demandé un poste ministériel en cachette? Efa tsy fantatry fleurirako tsy malalako zany e. Mihaona miafina amin'ny andriamatoa R. John Armampianina. Fa R. John Armampianina ne l'a jamais senti. Même pas un bout de millimètre. Même pas 1 millimètre de sa peau, de ce qu'il disait. Le Niajo en question. Ary R. John Armampianina dia tena nametraka mihitsy politiquement, c'est un vaurien. En plus, Sam Manampelty, c'est un traître et perfide. Ianao ve dia heritreritra hoe ataonao menace dia Andry Rajoelina ve dia tsy au courant zany? Marina fa la différence entre Andry et R. John Armampianina est loin, est complètement différent, énorme plutôt. Fa manomboka manana maturité politique le olona satria lany président zany c'est pas par le fait du hasard e. Ary zay foana ny teneniko an'ireto opposition reto hoe orlery e. Président ne le bandy ary lany le ry. Lany izy na nanao an'le doublant sy ny karazana izy ala fa nahy. Matoa ala tsy lany tsy nahy ala. Donc mesure tes actions par rapport amin'izay. Fa raha vao tsy reconnaître ala tsy maintsy mettre ala hoe vendrana. Matoa ty bantana zay la fa vendrana ty ny lany. Eh, on se plaît à dire hoe vendrana le bandy. Efa ianao tsy lany. Izy zany ny vendrana. C'est lui qu'on dit vendrana ve nefa lany. No tenenina hoe vendrana nefa ianao tsy lany. C'est toi qui dis hoe vendrana. Io bandy lany io ny vendrana en fait. Dia nipetraka amin'ny fanontaniana hoe mais qu'est-ce qu'il est Adjo? C'est pas que tu aies quelques députés. Que demain tu en auras encore. Sao dia anao ohatran'ny Mélenchon. Tamin'ny 2018, 2016, Mélenchon va mettre futur. Donc, fi. Sao dia anao ohatran'ny Pécresse. Ah, tena zany tena. Fi. Tsy fi pas hoe force d'intervention policière akory, de la police akory. Dia loatra le fitsaram-belatsy dia tohizatsika. Dikan'izay zany zay mbola manana ny député zay zany zay mbola manana ny député anay zay IRD. Zay zany dia efa tsy afahanay misaraka aminy. Zay tsy manao mihitsy hoe andeha ho any amin'ny mpanoha raha fa tsisy an'izany. Vai akelika ihany. Dia mpiavantsika mpiavantsika. Zay ny anisan'ny karakara an'io e. C'est comme il est en train de dire, ouais, je suis un homme, on voit tout de suite que vous êtes un homme. Mais pourquoi dire que vous êtes un homme? Parce qu'il a besoin de revendiquer quelque chose qui ne l'appartient pas. La victoire de l'IRD n'appartient point à Intistio, au troisième. Non, désolé. Aujourd'hui, une victoire ninga R. John Armampianina dia tsy ny AFM mihitsy no nampandraisany andriamatoa R. John Armampianina. Ohatran'izay koa tamin'ny Andratsiraka tsy ny AREMA mihitsy no nampandraisany andriamatoa Ratsiraka tany amin'ny voalohany, tany amin'ny 75 fa ny vahoaka malagasy no sikiponitra hoe io rangano lehibenay. Dia misoratena ohatran'ny voatany eto fotsiny le rangahy ity. Nefa ny zavatra teneniny incohérent. Efa manomboka amin'ny fona le troisième hoe zay mihitsy ho any amin'ny opposition mihitsy fa izy ny tenenareo an'izany e. Satria efa miboridana.
Efa nabory-tany ngaflerio zao ny zavatra plan-draty zao ny ao. Nareo vilonareo na olona ao anatinareo ihany no miteny an'izany hoe sao ny lalana efa hoe tsy d'accord amin'le ry. Eny te davin'le ry voasambotra laplasiny. Zay hery zay zany dia efa tsy ahafahana misaraka aminy. Zay tsy manao mihitsy ihany dia ho any amin'ny mpanoha raha tsisy an'izany. Mbola miaraka satria ny malagasy miaramaingana nangana an'io. Fa le izy fotsiny hoe aleo miataka aloha. Fa tsy midika izany hoe Faly izy fotsiny. Fa efa niteneniko anareo zay le hoe fa ihany mba fotsiny. Rehefa ireo miaraka ny ray amindreo. Hitanareo anatin'izay le côté fourbe anatin'ilay izy. andao hisaraka dia andao hiady. Hitanareo? Endao hisaraka. Zay le izy. Ka zay le mpanao politika malagasy le envergure tsy anananao akory nefa anao be geste be. Ny dissuasion, ianao raha manao zavatra ohatran'ireny tsy maintsy dissuasif ianao zany hoe afaka mampitahotra. Jereo tsara. Ny kosa aloha laingalainga tena apresiavako amin'ny malama. Ny tahotra ny azy avadiny ho energie. Izy any tsy atahotra hoe ndeha higady zany. Izy any tsy atahotra hoe ndeha hatory any amin'ny polisy zany. Da zao, vao maika izy midingina ny raviny. Dissuasifa le bandy. Ohatran'ny Paolo, dissuasifa le bandy. Ity raha ity. Zany hoe raha niady sy malama zany, nay Paolo nilatsaka samy sefoko tany eo am-pefilo, na eny Ambohipo, mety tsy lany niady zao. Tena cause vrai zany ozy mibandy zay. Mety tsy lany Satria vao tairin'i Paolo fotsiny hoe tairiny hazakazaka dia efa tsy patinina be misatra be. Tairin'ny cause vrai, fa zatra cause vrai eto dia tsy afaka. Izay le izy ry vahoaka malagasy hoe bourse ny mpianatra. Madame la ministre, mila mihetsika marere ianao fa tsy ao le izy Dia izy ve dia mpianatra mitaka ny zoany indray ny voasambotra, sao dia mba tsy mety koa izany C'est le monde à l'envers. Toy izy mitaky efa tsy tapiny intsony le satria ny sakafo tsy izy kosa ve tena reo mpianatra ireny no avin'ny firenena reo olona e. Mitako ny zoany le mpianatra. Raha fanao grenady. Satria le problemany dia zao efa lasa zatra nitezaina amin'le hoe agressivité. Satria agression contre agression io. Agressé ny lahy ho avy koa dia efa miomana amin'izay le mpianatra hoe retindray ny gendarme ny aretindray ny emonaty efa raiky raha ny gidro. Tsika zany amin'ity le répression ity efa tokony miova. Tokony miova ny fomba fanao sy ny fomba fitondrana an'le revy. À la limite le zavatra tokony hoe le autorité amin'le manajena couvrir an'ireny manifestation ireny mihitsy no tokony hitondra jus. Satria ireo mpianatra ireo zany mazava ho azy hoe ao ny matin'ny anoanana, ao ny matin'ny mosary. Ary ny sasany ary lasa voaterin'ny gadra satria noho ny tsy fihinanana dia manendaka. Hoy, lasa mpanendaka, lasa mpangalatra nefa universitaire. Lasa manao kidnapping. Au contraire, les gendarmes na le emonaty maka budget le premier ministre hoe tondrahanareo sandwich reo olonareo, tondranareo jus reo olonareo. Ny problème eny am-panidinana le sandwich indray. Raha 5 000 ny vidiny atondra la 10 000. Dia misy mihinana 5 millions fotsiny eo eny am-panidinana eny.
Izany hoe tena marina ny tenin'ny nga François Rakotomanga, ministry ny justice hoe tena be dia be hozy izy ny zavatra marina amin'ilay firenena. Metraka veloma ho antsika ary tena betsaka mihitsy satria raha ny kinapisa fotsiny no niova ny anarana hoe corruption nationale et amicale des professionnels en subtilisation. Eo amin'ny mamorona an'izany dia mahamenatra. Hanao rappel zavatra maromaro rehefa avy eo fandefa n'ity René Maire Razafy ity tsy haiko moa izy ity fa tsy haiko moa ilay titre nefa dia mangataka nareo ilay hoe ny sarinao any amin'ny farany iny no alefako tompoko. Betsaka mihitsy nareo no nangataka mba alefaso raha ilay Maire Razafy ilay sarinao iny avereno fa tena mba tianay iny. Eny ary ny hafatra dia mazava ho azy fa rapitso tsy misy andray vahiny no tenako ary efa tonga ny sasany ao anatin'izay dia ny alahady amin'ny atoandro non ataontsika amin'ny atoandro izay angamba ny amin'ny lahady dia azo adino ny dinidinika any Anjorim-bala samitsika akama so amin'ny olona asaina amin'ny 16 juillet sady atambatritsika zany ny fety fiarabana ny 26 juin ny asaramanitra malagasy sy ny asaramanitra vahiny na ny frantsay
Fa izay no tiantsika. Misaotra amin'ireo nanampy tamin'ny fanatanterahana an'ity fandaharana ity satria misy ny vaovao izay hoe tsy maintsy avy amin'ny reto mpanome vaovao zany sy ny manolotra ny vaovao. Misaotra anazy ireny amin'ny fahazotoana satria tsy voatery hoe ho vitako irery ilay izy. Misy vaovao tokony lazaiko andany fa mbola tsy matotra tsara sy masaka tsara. Fa tsy maintsy ho lazaiko iry akama. Fa aleo aloha masaka tsara dia efa manomboka hitako hoe ato ny hitondrana azy dia lazaiko eo ihany mialoha fa bomba be iny ary tena bomba iny. Sahirana sy savola olona tratran'iny vaovao iny. Dahoara ny sarinao na ny endrikao ry tiana MR Razafy. Marina nangataka anazy io mba havereny raha fa tena mba harevenay. Atsiarotsarovana an'ilay tanin-drazana. Tena marina zany eo a Washington be gasy. Ary tena gaga mihitsy aho hoe Washington indray no be gasy fa tsy New York. Na ilay any New York angamba mety tsy dia mifandray firy amiko fa vitsivitsy fa Washington misy fianakaviana eo amin'ny anakenina eo nareo. Dahoara. Fioritina ti manana sala ti afaka ao saio vani sugaio no visitava domi fanagentava Davido na ira di sarina lisa Anizani fanara Natao pelatana Rasena Surena Lesaru Serena Rajana Rajani Rasena Denomanina Ezi usarali kwanitu Isari na wipsara Anisha ni fanana Atao papilatana Rasena Surena Tena tsy vetety ho anareo izay ho avy amin'ny 16 juillet io tonga dia hazavako aloha hoe tsy misy zavatra tokony alohanareo ankoatran'ny hoe izay boisson izay zavatra mety hosotroanareo ho avy eo ny labiera gasy ho avy eo ny apango Ny thème amin'io andro io dia raha sitrapon'ny tompo tapaka eo amin'ny voan'ny birao ny akama dia mahajanga ary ny sakafo dia mamaipoana satria nofikena amin'ny tapihavanana io. Inona moa ilay fiantsoana azy any mahajanga zay ilay hen'omby ritra zay. Bon, vous allez me rappeler atsika boaka Majanga zalahy fa diniko ilay izy Sabeda fa non adiniko. Je vais me rappeler fa miaraka amin'ny vary io ary tena tsara. Raha hitondra entrée nareo dia afaka mitondra ihany koa nareo dia iny ny fampizarana amin'ny rehetrarehetra eo. Tena dia apetraka eo daholo dia maka an'izay tian'ny olona rehetra. Izany hoe raha olona 5 nareo zany mitondra entrée nareo an'olona 5 dia mba miezaka manao an'olona 10 dia izay no mba hanitsika eo zany. Surena
teny primadona amin'ity le resaka ministra ty a, tsy mbola hoe diplôma fotsiny fa ilaina koa le expérience samontraka. Merci, zay ny tsy afozakatsika zalahy. Samontraka. Fa raha hoe mazangany tena tsy midika hoe tamin'ny herintaona manko tiliara. Maro ndraiky olo baka tiliara tonga tao navy tao fa amin'ity indray zany mazanga dia samontraka no atao ary misy spesialista ahandro anazy io mihitsy tonga eo dia ny pakopako sy ny raha jiaby zany ho avy eo koa amin'izay fotoan'izay. Ny qualité ilavana azy fa surtout primadonna zay tena tsy ampy satria tsika malagasy manko maika tsy faingana. Ary tokony zany hoe le alohany hanao ansena an'le hoe hanao remaniement efa manana tokony hanana idée quelque part le filoham-pirenena na le mpiara-miasa aminy efa manomboka ny enquête de moralité any ambadika any mba tsy hisiany mauvaise surprise rehefa avy eo satria mamenatra ihany zany hoe ministra dia tratran'ny olona nijangajanga ananan'ny olona film na hoe objet na chantage manahirana dia sacraliser les missions na les statuts na les postes. Saotratsika zokoma Samuel Mafaritra amin'le le namezana samontraka ndao. Anisany fanana natao mampilatana rasena surena lesaro terena tupazana tazanina rasena tena manina tertio sarai guani isari nawisa ila samavani niela nielazani tumati tundungeri tiulu kaniveri Palagana taditi, Revina sarupiti, Isari nawiani, Una tukisani, Una tukisani, Una tukisani. Ty indray dia atolotra amin'ny olona malahelo rehetra satria marina fa tena mafy tokoa le fiainana. Tena mafy le fiainana. Andefa hiram-pivavahana rehefa avy eo dedikasena anazy ireny fa tena tsisy izay olona tsy mitaraina. Surtout ny any Madagasikara zany tena mafy le fiainana. Zay zany no tena mba hiangaviko amin'le fitondram-panjakana hoe ho an'le olona tena vulnérable reo tompoko. Tena mba milela-paladia. Tsy ampy le 9,000 ariary isaky ny 2 volana. Tena mba ataovatra volany kinapy reo tompoko. Mba farafaratsiny 1 million FMG na 200,000 ariary isaky ny 2 volana. Ataovatra tena raha io kosa aloha zany tena hoe le minimum vital pour les démunis. Tsy mahafaty tompoko mitrosa e. Tsy mahafaty mitrosa. Ny tena grave anie dia zao e. Ren'le olona démuni reny anie dia zao tsy manana distraction le olona. Dia ny firaisana ranofo ny distraction le olona. Dia any indray maro anaka le zaza nefa teny. Dia nefa ny zanaka no ho avin'ny firenena. Tena zany tena zavatra tsapako mihitsy ampian-dafy ety hoe sarotiny amin'izany atao hoe zanaka
na hoe zaza izany ny lalàna, ny fitaizana, ny fampianarana, ny fahasalamana, ny lôzistika rehetrarehetra manodidina amin'izany atao hoe resaka zaza zany, hatramin'ny fanomezam-bola ny zaza na ny hoe volan-jaza, enjana aty andafy. Io nga tena nahitrosana ary. Ho anareo zay eritreritry ny filoham-pirenena rapitso. Tena avereny mihitsy ny volan-jaza rankany na tsy miasa ary de olona. Mampalahelo anie mahita an'le zaza malagasy. De tonga zao ty jerenao ty hoe potentiel kidnappeur zao ty. Tonga zao ty potentiel mpangaro paosy. Na le niveau an'le fangalarana ary ambany be. Fa misy ndray ato am'le sehatra ambonimbony. Niveau amin'ny fangalarana ao am'le ambonimbony ndray ambony be. Zany hoe na ny aty amin'ny sehatra ambany na ny amin'ny sehatra ambony samy mamely daholo satria be dia be le zavatra tokony atao. Be dia be le tokony miaraky ny teneniko iny hoe carcere, diovy. Zaho hoa tena manohana mihitsy an'le hoe fampiresaka fa raha mety hala-dala tsika malagasy. Misilifatra kely io zavatra io tonga anentana anaty fatina jiolahy-mboto ny fitondrana. Izaho dia efa niteny an'le akamak'izay hoe latsaiko laisana ao anatin'ny politika izy. Laisana dia variana amin'ity ego débordant rety. Ego ne reny apetraky ajo reny. On sait très bien, il sait très bien, je ne sais pas s'il le sait moi que jamais il sera candidat. Sauf angamba mety nikakeriny foza marina angamba Andry Rajoelina ka nolotra hoe hiajo no ataoko candidat. C'est tsy possible. Asa angamba amin'ny Ravatomanga mety hanolotra azy ho candidat. Nefa raha izay cas de figure zay no mitranga, hafahafa ny fandehany zavatra. Ka le resaka zaza zany. Le mahantra mihitsy. Misy manko dia manenjika gratuit fotsiny zao. De mba manamanana zany, de mba mipetraka amina villa tsisy dalerana hozy izy le bebe anay zay. Mba hoe villa io zany. De mijuger an'ireo le tsy manana. Zareo efa tsy manana mbola firy ny zanany. Ialany manana distraction misotro toaka. Ny sabotsy. De tezitra ramatoa de tsy miara-matory amin'ny landro, roa andro, telo andro. Donc miena zany ny capacité de production. Firetsy, tsisy distraction. Na toaka ary. Na sigara ary mbola tedavina miborika eny ambodin'ny fako. Ao foana izy. Tonga matetika ohatran'ny tsy haiko ny toeny. De miteraka. De le fanjakana tsy ny hoe vao androany. Fa hatramin'izay tsy mieritreritra hoe ny zaza, ny taranaka no harena. Stafy. An'izay izy ka mila tena mandinika tsara tsika ao anatin'le raharaha satria tena tsy miainga le revo zany. Tena hoe tena manahirana le izy ary mila jerena akaiky ao le izy amin'ny lafiny tsy miangatra ary tsy miainga amina jugement ianao hoe maloto reto olona reto na mahantra reto olona reto de ataonao vonjy davanandro ny fanampiana azy. Mety le système mihitsy ne mampahantra an'ireo olona eo. Any koa ne zavatra io. Mety le système mihitsy mampahantra an'ilay olona. De tena hoe tsy favoriser izy ary tsy teneniko izay tsy ny hoe mety fa tena marina le système mihitsy. Totrony malahelo aty izy ity sady fanaovam-beloma antsika rehetra. Fa samy ho tahin'Andriamanitra daholo tompoko. Mandram-peo anao.
Felo mahafinaritra. Daholo. Mati, sisi panutani. Mati, sisi paunena. Mati. Ny zavatra tsy azontsika manko natao mpivarotra tsy mivarotra ny vatany fotsiny izy. Fa rehefa ny âme-nao no amidinao, vous vendez votre âme, vous devenez une pute. Voilà le principe. Mati, ila vivarutena. Mati, sisi panutani. Mati, sisi paunena. Mati, sisi pitumani. Mati, elai vivarutena. Mati, sisi panutani. Mati, sisi paunena. Mati, sisi pitumani. Nipivavaka nandalo. Te nisausa nanyamani. Fafatuza napimalu. Urizani tanima. Avec les annonces de faire service. Irai diamsuana diamanitsa va tambatana fiteni. Là, je dois dire bonsoir à un ami, marcheur, qui est présent là. Salut Richard, tu vas bien? Je commence à être rétabli. Dimanche, on se donne rendez-vous. J'espère que tu m'entends. Réponds par un oui, s'il te plaît. Mais sinon, là, c'est spécial, émission spéciale Madagascar, mais ça fait plaisir de t'avoir parmi nous. Mais désolé, mais de temps en temps, c'est un malgache aussi. Allez, dimanche. Tu seras parmi nous dimanche. Dimanche matin. Tu peux répondre, hein. Allez.
Là, je termine là, par la musique, par les chansons malgaches. Oui, ça va. Tu vas bien? Je peux pas écrire parce que tu vois, le clavier, il est occupé par la caméra. Et comme c'est un direct, tu vois, donc je ne peux pas répondre. Et ça va, quoi. Tu vas bien? C'est un honneur de t'avoir parmi nous. Allez, salut, je vais devoir te laisser. Ciao.
Oui, moi aussi pour samedi, avec ma famille, je serai là-bas. Oui, on sera, si tout sera accepté, on sera là-bas le samedi pour le meeting, pour le grand meeting. Allez, salut Richard, à bientôt. À bientôt. Allez, salut, hein. Au revoir. Non, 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 non,